fitaovan'ny fiaramanidina ny telefônina finday koa iangaviana anareo hamono azy ireny raha vao mihidy ny varavarana. Ankoatra ny ordinateur portable sy ny lecteur isan-karazany, dia ny téléphone misy mode avion ihany no azo ampiasaina eny am-panidinana. Les téléphones portables peuvent nuire au bon fonctionnement des instruments de navigation et de communication à bord. Aussi, nous vous demandons de bien vouloir les éteindre dès la fermeture des portes. Les ordinateurs et les lecteurs portables, ainsi que les téléphones équipés de mode avion, peuvent être utilisés uniquement en croisière. Toy izao ny fanidina, ny fanerena ary ny famoahana ny fehikibo. Iangaviana ianareo anidiny fehikibo isaky ny mirehatra ilay jiro manondro izany. Mba ho fiarovana dia tsara raha idina hatrany ny fehikibo rehefa mipetraka ianareo ary raha matory dia ataovy mora hidy izany mba tsy hanairana ianao raha sendra rivo mahery ny fiaramanidina. Votre ceinture de sécurité s'attache, s'ajuste et se détache comme suit. Elle doit être attachée à chaque fois que la consigne est allumée. Par mesure de sécurité, nous vous recommandons de la garder attachée lorsque vous êtes assis et de la laisser bien visible pendant votre repos pour nous éviter de vous déranger en cas de turbulence. Hitanareo vankavisa avy ankavanana, reo varavarana vala zivoana raha sanatria loza. Roa ny aloha, efatra eo afovoany ary roa ny aoriana. Misy soratra exit manondro ny misy azy ireo ary misy jiro manamarika ny lalana makany amin'ny fivoahana izay akaiky anao indrindra. Iangaviana ianao mba hamantatra ny fivoahana akaiky anao indrindra. Cet appareil est équipé de 8 issues de secours, dont 2 à l'avant, 4 au centre et 2 à l'arrière. Elles sont indiquées par des panneaux exit et un cheminement lumineux vous guidera vers l'une d'elles. Veuillez localiser l'issue la plus proche de votre siège. Pasehoana ianareo izao ny fampiasana ny masque oxygène. Eo amin'ny faritra ambony tandrifinareo ny misy azy. Raha misy tsy fahampindrivotra tampoka, dia hilatsaka ho azy tandrifinareo ny masque à oxygène. Amin'izay fotoana izay dia sotoina ilay masque, apetao tandrifin'ny orona sy ny vava toy izao, ahitio tsara amin'ny alalan'ireo elastika dia miainaty tsotra ihany. Raha misy zaza na olona mila fanampiana dia apetao aloha ny masque anao vao manampy azy. Des masques à oxygène se trouvent dans un compartiment au-dessus de votre siège. En cas de dépressurisation, ils tomberont automatiquement. À ce moment-là, tirez sur le masque pour libérer l'oxygène, appliquez-le sur le nez et la bouche, ajustez l'élastique autour de votre tête et respirez normalement. Si vous voyagez avec des enfants ou quelqu'un qui a besoin de votre assistance, mettez en premier votre masque et aidez-les après. Misy sarotra vonjena eo anelanelan'ny seza ao amin'ny classe affaires premium ary eo ambany seza kosa ao amin'ny classe économique. Raha tonga ny fotoana ilana azy dia atsofoy amin'ny loto izao, afatory ny tady hifanojo amin'ny fanidina azy eo anoloana ary anjany tsara. Sotoina ilay tady kely miloko mena ampibotsina azy. Azo atao koa ny manabotsina azy amin'ny vava amin'ny alalan'ireo fantsona roa. Ny lehibe dia miandry ny fivoahana ny fiaramanidina vao manabotsina ny salotra vonjyaina. Les gilets de sauvetage se trouvent sous la coudoir centrale dans la classe affaires et la classe premium et sous les sièges dans la classe économique. Pour les utiliser, passez votre tête à travers l'ouverture, attachez-le en joignant le cordon à la fermeture du devant et resserrez-le en tirant vers le côté. Il se gonfle automatiquement en tirant sur les cordons rouges. Vous pouvez aussi le gonfler en soufflant sur les tubes d'insufflation latéraux. Les passagers adultes gonfleront leur gilet uniquement à la sortie de l'appareil. Iangaviana ianareo amaky izay voalazany takilaka ao anaty paosy eo anoloanareo. Mandritra ny fotoana iangana sy hipetrahan'ny fiaramanidina dia tsy azo atao ny mampiasa fitaovana elektronika rehetra. Voarara ary mahavoasazy ny mifoka azigara na mampiasa azigara elektronika ato anaty fiaramanidina sy ao amin'ny efitrano fidiovana. Mialoha ny fiangana dia iangaviana ianareo hanamarina raha mifatotra tsara ny fehikibo, hampiakatra ny fiankinana sy ny latabatra. Nous vous recommandons de lire les instructions dans la consigne de sécurité qui se trouve dans la pochette devant vous. Pendant les phases de décollage et d'atterrissage, l'utilisation de tout appareil électronique est interdite. Fumer dans toute la cabine, y compris dans les toilettes, et utiliser des cigarettes électroniques sont défendus et passibles de sanctions pénales. En vue du décollage, veuillez vous assurer que votre ceinture est bien attachée, relevez votre dossier et rangez votre tablette. Saotra tsonka ry soavaty. Merci de votre attention et bon voyage.